futshini fi pertani vanna retna ni tsifisini famatsinjan fanadiovana sifi diovanini ni vuni to pasalamana u famichana ni rano fanadiovana sifi diovana sisruana ni meto fi pertani vanna reten na peche kanitet kesa to pasalamana sa kaizani wash csb2 dimembro poluisa onata ni fascia diana savar kzan non a fen fe pecha no tudura na marpa kastchana juan stanem csb2 b manunjb nus p elvil Angela Larsu, Marcelin Jimbovunzi. Voții la curta din vulena marsa îi facem propul siruari vuin în voca tenim ni tambazucan țira sera minți ni tifisien iran a om nuptal sen hușua etun gen vuic anche cin bula tupa se la mana futc fitom tel pulise et madagascarien cu nu efana as fancatoavan u tumpa se la mana sa keza ni uaș am nizou. Bula marom niziru nefanți vuavați ran fsuc madiu Injinja irom ni tuirana sardalana si lafchan tanan debi. Ani sinirunana na ulana tam niran, pana juvana si vijuvan, ni CSB etom ni komunna, be manonjube, anaten distrikan nuzbe, taluan ni ezakanat. Talu zei, tis ranlu era kan sala volu anjinj, de a vio tapatapa kan ran. De am zozani, e fa na vio kuni veseku, ti vodiu matet kazan. De am zoni, ranu fa misi sa kan sala, ni toerana moa zany efa misy mpikarakara satria eo ny comité d'hygiène izay anisan'ny noforonina tanatin'ny resaka CSB amidy wash zay dia eo ihany koa ny WC moa zany anisan'ny zavatra maventy anatin'ny raha io satria manjary ozy izytsika hoe mampiana tay dia zay zany anisan'ny zavatra hoe niova tena niova be tamin'ny CSB manokana fa matsimbola maherin'ny fitopolo tapitrisa dolara isan-taona amin'ny alalan'ny USAID i États-Unis anoanana ny tontolon'ny fahasalamana eto Madagasikara atokana amin'ny famatsiana rano fanadiovana ary fidiovana ny ampany amin'io fanampiana io ny gouvernement amerikana amin'ny alalan'ny USAID dia mampiasa vola valon fitopolo tapitrisa dolara ampiasana eo amin'ny sehatry ny fahasalamana ho any eto Madagasikara manokana ka ny fampiasana an'izany vola izany dia misy ny fanampiana ny any anivon'ny laboratoara misy ihany koa ny fikarakarana fahasalaman-dreny sy ny zaza miasa ho an'ny fahasalaman-bahoaka etia ifotony ary izany dia manerana ny Madagasikara fa tsy amin'ny faritra vitsy monjy dia izahay dia miara-miasa akaiky miaraka amin'ny gouvernement tamin'ny fanatanterana an'izany asany ary itovianay hevitra amin'ny gouvernement ihany koa ny tanjon'ny filoa ny fampandrosoana ny maha-olombelona sy ny firoboroboan'ny olombelona sy ny fahasalaman-bahoaka natao laharam-pamena amin'ny fahazahoana tohana amin'ny fandarana sara-pahasalamana access ireo toeram-pitsaboana fototra csb2 mbola manana tambony amin'ny tsy fananana rano fanadiovana ary fidiovana ny toerana tena laharam-pamehana angamba dia ireo toerana izay misy olana ara-pahasalamana ambony indrindra satria miasa amin'ny statistika ny USAID access izay arahana amin'ny distrika sanitaire moa izany hoe aizany toerana ohatra hoe tena ambany indrindra ny tahan'ny fanaovam-baksina na ambany indrindra ny tahan'ny fandrindram-piterahana dia atao arak'izay azo ataony mandeha aingana dia aingana any amin'ireny toerana ireny mba hahafahana manarina izay tsy mety arak'izay antontany izay eo am-pelantanana tompo-pahasalamana fototra sakaizan'ny wash dimembyroapolo isa avy amin'ny faritra sava sy ny faritra diana no notolorana maro-pakasitrahana androany teto nosy be